ny famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Tantara tsy hay adinoina. Ny tantara nosoratan'i JV Andriafenomanana no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Fo mpamosavy. Ahenoanareo ny feon'i Ihary sy Liva miaraka amin'i Sinez, Roland ary Arliva. Tovo Razanamamonjy no mikajy ny sehatra teknika, Anja Arliva no manan-tontosa. Zero e, miala tsiny akia fa tara kely aho. Mahasosotra mihitsy. Miala tsiny hoa. Efa adin'ny firy aho izao no nijoro teto. Eny e, izay tia tokoa moa mandry eo. Za indray Zery, aizako izay mba fahatarana kely folo minitra ve dia. Ii, tsy folo minitra fotsiny ange ry Mamy fa efa fahefatradiny aho no nijoro teto e. Aa, leo ny ampiandrasinao lava ohatran'izao mihitsy aho ry Mano a. Efa impiry moa ianao no tenenina fa tsy tia miandry izany aho e. Eny ary ka, mifonana ary e. Dia aiza dia tsy mba afaka mandefitra kely akory ve ianao ry Zery raha mba tena hoe tia marina hein? Izay indray ny anao. Hitako. Izay tia foana izany no mandefitra an? Ie, za zany tia satria za foana no mandefitra aminao ko. Na iza koa? Tsy mbola nisy fotoana iray akory ange izay nifanaovantsika ka tsy nahitanao hoe nivatravatra aho e. Amin'izay ny antony dia zavatra tsisy dikany foana. Ka tsy misy dikany izany aminao ny fijoroako eto nandritra ny fefatr'adiny e? Nga hoe izany e? Ny olona ry Mano raha tiana tsy ampiandrasina izany na dia iray minitra aza. Ka tsy fidinao ahy ange ny hampiandry anao teo ry Zery e! Sady tsy mba ao an-tsainao akory hoe mitoe-jaza ange izaho ka tsy tokony hijoro ela loatra e! Sa tsy raharahanao mihitsy izany? Raha raharahako dia raharahako tokoa kay. Ary ny fitiavako ny zanako izay ao an-kibonao aza anie izay no mahamaika ahy hoe hanao ny raharahantsika faran'izay haingana mihitsy e! Hay tokoa moa! Tsy izaho izany no tianao fa ny zanakao? Ary sao dia mba atsipinao mora foana tokoa ary aho aloha rehefa teraka e! An? Zery a, fe ianao ve adala e? Asako! Ka ianao ange no fofoiko ho vady tsy ho ela e! Ary tsy avela hoe ho hita kibo akory ianao dia tsy maintsy atao vita ny fanoratana antsika ara-panjakana. Ary mariazy ahoana? Sa tsy asiana mariazy indray izany e? Niova hevitra sahady angaha ty ianao ry Mano a? Aiza re izany e? Ah, azontsika atao foana izany rehefa na rehefa teraka aza ianao e. Inona? Izany ko. Miteniteny foana ty. Inona intsony koa ny dikan'ny mariazy raha efa teraka ny zaza vao atao? Raha vao hita kibo fotsiny aza ange ry Mamy dia efa tsy misy dikany intsony izany mariazy izany e! Ka izany mantsy ange e! Mitovy ihany ny sarim-boaly nefa efa hita hoe bevoka sy ny atao hoe mariazy efa niteraka ko. Tsy mitovy izany e! Mitovy izany e! Sady rehefa avy niteraka angaha moa mahazo misarim-boaly intsony? Hum, sady izaho koa tsy mandry an'izany ka! Tsy maintsy vitaina alohan'ny ahitana ny kiboko ny mariazintsika. Raha tsy izany aleo ajanona mihitsy. Ka fomba ahoana ary moa no hanenjehana an'izany rehetra izany e? Indrindra hoe ao anatin'ny 2 volana. Ny kibonao moa izao tsy efa 3 volana izao? Ie ka ahoana moa no tsy hahavitana an'izany e? Atao iray andro fotsiny izy rehetra, izay dia mivaha olana, mivaha ny olana. Ka ny ray aman-dreniko ange tsy manaiky an'izany ry Zery e! Tsy misy ilantsika an'izay hevitry ny ray aman-dreninao ange na dia kely aza e! Nahoana kosa ary e? Inona fotsiny maha ray aman-dreniny azy e? Ka tsika ange no atao raharaha ry Mano fa tsy ry zareo e! Efa lehibe tsika manana ny safidintsika. Eny e, ka na izany aza, zanany ve nanambady dia tsy hanana zo hilaza ny heviny izy ireo. Ary aza adinoina ange ry zery fa ny volany no hiala amin'izany rehetrarehetra izany e! Hay tokoa moa! Atao anie ny sitrapon-dry zareo. Ah, reraka zany fa mipetraha tsy dia ampifoy za ka. Ahoana no ipetrahana eo maloto eo e? Aleo ery, ndao ery aloha. Ah, eto no tiako ka. Eto mitokatokana tsara. Eny ray arako. Ao, etsy ampofoana. Tena mbola tsy nisy vehivavy nanao anah ohatran'izao mihitsy ange raha tsy ianao ry Zery e. Raha tena hoe tsy tia anao aho dia tsy nanaiky an'izao ko. Hay ianao ka tena tia ahy? Hay, dia mba porofoy ary hoe izany. Ka izao ka, izao fanarahako ny sitraponao izao anie dia efa porofony e. Tahaka izao aho efa nandeha niaraka tamin'ny namako. Namana iza? Ry Lody sy ry Rija ve? Hum! Tsy ilaiko intsony ianao miaraka amin-dry, azonao izany? Fa, fa ahoana kosa ary e? Ka ireny ange ry Zery mba namako e! Ka tsy tiako ny hifaneraseranao amin'ireny e! Lehilahy mpisotro toaka sy manao fiainana jilamboto toy ireny ve ry Mamy dia ataonao namana? Ka izay efa mpinamana hatramin'ny mbola keliko. Aa tsy tiako fa sao dia hanaraka ny fombany ianao ko. Ny namana ange no mitarika amin'ny ratsy e! Mpanimba vehivavy fotsiny ny anaran'ireny, ohatry ny tsy manana anabavy. Oka aloha tokoa e! Toa hoe bevokan'i Rija tokoa ny Toly? Ie. Izany ve? Dia izao ilay zandrinay napetrapetrany fotsiny. Efa nolazainy anao? Hum. Tsy mifanafina n'inon'inona mihitsy kay nareo an? Hum. Ary sao dia mba efa nampahafantarinao azy koa ary fa hoe bevoka anao za an? K'efa fantany ko. Mba samy mitantara an'izay mahazo azy e. Hay! Dia rehefa avy eo dia mifanoro hevi-dratsy. Ka sao dia mba efa nampirisihany koa ary ianao hisaraka amiko? Hum? Na hiteny an'izany aza ve izy dia za ve dia hanaraka an'izay teneniny Iza no mahalalako? Raha tsy dia efa inona ko. Raha za aloha ry Mamy no ataonao an'izany dia esoriko aloha ny zaza ato an-kiboko voalohany indrindra. Tena tiako ianao ry Germaine a. Porofon'izany aloha. Hum? Hum. Ty. Ty efa novidiako ty izao ny peratra atolotra anao amin'ny vodiondrintsika. Hany indray. Eny e, fa tsy ohatran'ity nge no neritreretiko e. Fa naninona aloha ianao no tsy mba nanontany ahy akory e? An ka zao aleo ty tonga dia raisiko avy hatrany an, fa efa hampanefy anankiray tsika dia atao mitovy amin'ny nen'ny zanak'ingamera ny tefiny. Inona indray Tola e? Ka inona indray ary izao no mampitomany eo e? An? Tena tsy miraharaha intsony akia Rija. Izany ve? Nantsoiko izy dia tsy mety mandray telefaonina mihitsy. Ka inona koa ary no mbola etsotsoina azy e? Mba manakambo fa angaha iny irery ny lehilahy e? Ka tsy foko ange izy e! Sady efa misy zanany ato an-kiboko ato vao dia izay vao mainka tena mila ahy. Efa miteny aho fa esory tany io. Ho simba io ange no avy ndry e! Ka ahoana ary ny hameloman-dry an'io e? Ndry irery ary ity efa manetsetra. Ka tsy foko akia ny zanako a! Sady ndry ihany ange no nanoro hevitra hoe raha tian-dry izy dia ataovy izay hahazoana zaza aminy e! Ka tsy nahomby izany ilay tetika e! Ny ahy anefa dia tena nahomby tanteraka mihitsy tamin'ny Mano. Ka ndry nge izany sendra an'izay lehilahy misaina e! Dia tena mino tanteraka za Mano fa bevoky ndry! Miesona mihitsy izy ko! Izany no fomba haingana hanafainganana ny fanambadiana e! Raha tsy misy an'izay nga taitra mihitsy? Dia tena atao tokoa izany ny raharahanareo? Dray, ny peratra fiancé aza efa tiako. Ao e! Io! Ndry! Ary toa tonga dia nanaovana e! Ka nalaiko fa nasaiko nanefy hafa izy e! Tetika daholo izany mba hazahoana zavatra e! Eh, sambatra akia ndry a! Mano rahateo koa lehilahy tsotra. Tsotra? Hoy ndry, ny fandemena ataoko azy no mahery ry Toly a! Raha tsy izany iny efa nanao ohatran-dry Rija sy ry Lody ireny, mpandripaka vehivavy. Fa angaha mbola mitohy ihany le fanaovan-dry ody fitia e? Chut! Ary mba moramora ihany fa ny rindrina aza ange misy sofina e! Ny ody fitia tsy azo ajanona izany fa sao dia votsotra tampoka eo ny olon-tiana. Dia ahoana? Ka raha fantany izany dia ahoana raha fantany hoe indray andro any izy mahatsikaritra an'izany zavatra izany? Tsy ho fantany na oviana na oviana mihitsy izany raha tsy hoe ndry angaha no hitantara aminy an'izany ko. Tsarovy ry Tolo fa ndry irery mahafantatra an'izany a! Fa inona tokoa aloha no antony nilazan-dry an'izany tamiko e, an? Ka ndry tsinona ange milaza fa tia be an'i Rija dia nomeko hevitra e! Tsy dia ilaina ihany ange akia ilay ody fitia raha tena dinihana e! Fa ahoana indray? Tsy tsy nanao anefa aho kanefa dia tafaraka ihany izay sy Rija taty aoriana. Ee, fa aiza izy izao? Fantaro tsara fa raha nampiasy ndry ohatran'izay an, tsy nanary an-dry izany izy fa nandadilady tamin-dry. Ohatran'izao ataon'i Mano amiko izao e! Efa midy indray angamba izao ny trano. Amin'ny firy izao? Oay, efa maray-maray ary ity e. Fa angaha ialahy tsy efa manana double lakile an-tranonareo? Efa misy aty ka. Ah, tsy hay ve. Fa zao, lasa nasian-dry zareo hazo ange lesy any anatiny e. Ohatray. Zay no tena maharatsy azy. Avelan-dry takaka hitsatoka fotsiny antsasak'adiny eo am-baravarana eo vao vahiny. Mafy ange letsy zany ry Lerija no mahazo ahy e. Zay zany no fomba hamaizan'ny alina lamba sy ody alina ko. Zany hono e. Saingy tsy fantany fa ny bandy tsy maintsy manao fiainana satria mbola tanora. Hum. Zay nge ry ty no tena ratsy amle manambady e. Lasa misy lamboridy. Raha mba za kosa aloha tsy voavoa trano zany de iny aho no pitsikako. Ny vehivavy ampiantrano ngaly ty no tsy be dia be e. Ny ahy lesy ny vadiko tena tiako a. Tsy mampirafy azy zany aho. Ny toaka ihany ny ahy no vadikeliko ampirafesako azy. Oa zay. Iza angaha ino an'lah fa lazainy fa hoe manao sipa ialahy raha vao mody alina o. Ka tsy rarahako letsy zany any an-tsainy any zany e. Dray, dray. Aiza moa le lalana? Eto mitsofoka sa ery? Oa zay. Tena efa mamo loatra ve ity nareo ry Lody e? Eny e, tena tsy maintsy manatitra an'ilay ihany aho fa sao mba tsy ho tonga any an-tranonao any koa ialahy tiako. Ndao ary e, ndao, ndao. Amin'izay koa mba mino Rafotsy hoe lehilahy no niaraka tamiko fa tsy vehivavy ka. Ary ao ialahy hitaritako ny lalana e. Izay no tsy tiako amin'ilay manao mamy loatra. Manjary tena tsy safodiko. Eish, samy manana ny reviny letsy a! Ary elah zao ngamba tsy mamo? Ah! Mamo aho fa mbola matanjaka tsara. He he! Na mbola hifanenjika amin'ny jiolahy teny elakela-trano aza aho mbola vitako. Ta, tandremo, tandremo lahy. Oka, oka, oka marina e! Aza maniry loza. Resaka resaka letsy fa tena ohatran'ny mivoraka be zany lohako zany Rija. Hum? Mivoraka ho an'ny lohako sady mitsangana ny voloko tena. Tena inona e? Eh, eh, misy mpamosavy angaha? Elah angamba hatahotra ry ty? Isan'andro aho toa ohatran'ny tsy matahotra izany fa androany aho ohatran'ny tsy haiko izay nahazo ahy. Eish, eo elah mandeha avy eto alohako mandeha raha matahotra e. Ny andro koa ty maizim-bolana be. Ary nankaiza ilay briquet tato am-paosiko tato? Tena tsy hita. Fa atao inona e? Hitsirovana lalana? Atao inona ary izany fa efa ary aloha ary nge ity poteau e. Tsy 400 metatra io sisa. Mbola lavitra letsy izany e. Fa izao maizina be izao aloha no hitako e. Kay! Misy mikitika ny tongotro Rija. Iza izany? Magira lesy elah fa soa raitra fokonolona io a. Matahotra letsy e! Tena savatra amin'ny taokako. Fa iza izany e? Iza? Tena risirisifina ity voloko a! Ho aiza elah? Iza ary elah? Ry! Aiza izy ity olo ty? Misehoa ity raha tena lehilahy, sehoa e! Iny e! Iny efa lasa nihazakazaka any aloha iny. Enjeho! Ho aiza ity? Ty fa azoko ity a! Tena vehivavy le ty e! Mpamosavy marina! Ary aleo tsilovina amin'ity jirona telefaony ity. ty izany lazain'i lisany izany a. I lisany ireto ve adala e? Dia i Zery ve no lazain'i lisany fa hoe mivoaka alina? Sao dia mba olona mitovy lesy izany a. Fa sao dia heverin'i lahy fa adala ary aho ka tsy hahalala an'i Zery? Asako. Ary raha vavin'i Toly ange ity Zery e! Efa tany an-tranony aho. Ka hum, mety nentin'ny hamamoana koa ngamba ny lisany dia ohatran'ny hoe nahita fahitana lesy e. Inona mihitsy lesy no ankahalain'ny lisany an'i Zery e? Hum? Tsy misy fankahalana lesy izany na kely aza. Tena fankahalana lesy izany e. Tena izy mihitsy lesy iny ry Mano a. I Zery nofo sy rà mihitsy. Ka zao ary e. Hum. Maninona raha ohatra hoe notazomina dia niantsoana vonjeo mba niarahan'ny fokonolona nahita teo raha hoe tena marina izany an? Oay ty e! Fitsinjovana an'lah nge ity no tsy nanalanay baraka azy e! Raha olon-kafa izy mety efa nataonay an'izay na koa hoe notaperinay teo mihitsy ny ainy. Saingy naleonay nampitandrina an'lah moramora. Nendisan'ny lesy fialonana. Fantatr'i lisany izao fa hoe atao tsy ho ela ny raharahanay dia ataon'i lisany io rehetrarehetra io. Fantatro ange lty fa i Zery no tena tian'i lah niarahana raha ny hatramin'izay e. Fa rehefa hoe tsy nahazaka azy ialahy vao mody nitodi-doha tany amin'ny tolo rahavaviny, izay mihitsy io e. Tena lasa nivadika zavatra hafa ity resaka ity letsy ry Lody a! Aleo hijanona izany resaka izany ka! Toa za mampitandrina an'i lery indray ity no ifoterana. Izany lesy no tena marina a! Ary raha tian'lah hazava raha dia hoe valifaty tian'lah atao amin'i Zery a! Izay no tena antony hampijalian'lah ny rahavaviny. Ka nandaozan'lah azy rehefa hoe nitoe-jaza izy. Hum! Oka zava ny resaka fa raha i Tolo kosa aloha dia tena tiako ary tena tiako e! Fa noho izy miziriziry hitazona ny zaza ao kibony no antony ihatahako aminy toy izao. Ka nahoana kosa ary izy notadiavin'lah ary iny e? An? Tsotra e! Hum? Satria mbola tsy te hiteraka aho. Ary mbola tsy vonona ny ho raim-pianakaviana hamelona ankohonana. Mazava? Zao lesy e! Aza tarihin'ny lisany lavabe ny resaka fa manjary mampiady. Ny maha mpinamana lesy ry Mamy no antony ilazana an'lah ny zava-nisy e. Raha tsy mino moa lah atao ahoana fa efa afaka didy izay e? Sarotra inoana letsy izany Lody ny zavatra lazainareo izany e. Indrindra koa ohatran'ny tsisy porofo hoe azo tsapain-tanana koa aiza ny inoana an'izany? Tsy afeniko an'lah lesy fa efa saika hitsako mihitsy ny nifiny anoloan'ny rehetra. Saingy noho ialahy moa dia avotsotro fotsiny amin'izao izy. Tahak'izay banga ny fofombadin'lah. Ka tokony nataon'lah mihitsy ange izany ry Ritsy e. Zay vao nini an'lah raha hoe nataon'lah zany. Zo e, ataovy zay raha mbola mifanena amin'lah izy amin'ny manaraka. He! He! Dia olako ny sandriny no sady ataoko mivika ny foto-pehany amin'izay tena tsy afaka hamonjy fodiana intsony fa ho tratr'andro eo e! Amin'izay dia mety ho fokonolona mihitsy no hanatitra azy eo am-baravaran'lah. Tena miavonavona be mihitsy letsy ny vadin'i Laro Lody e. Aiza lesy ko isaky mitady an'lah ao an-tranon'laisany io aho dia lazainy hoe tsy hitany foana hono izay misy an'lah. Amin'izay indray nge ity dia akarapony fotsiny ny varavarany e. Ka marina koa lasa lesy ny azy satria izaho ange rehefa mivoaka ny trano dia tsy mba miteniteny mihitsy e. Ka na izany aza ve lesy dia ohatr'ireny kosa no tokony ho famaliny e. Tsy azoko mihitsy hoe inona ary ny ratsy nataoko azy e. Aza dia omena tsiny lesy izy e. Rariny raha halany daholo ianareo namako satria ianareo hono no nitarika ahy ditra. Ha! Ary tena mitovy daholo ihany nge lty izany rehefa vehivavy e. Za koa nge lty tsy afenina an'lah fa tsy avelan'i Zery mifanerasera amin'lah isany, zay no nahatonga ahy tsy de niaraka matetika taminareo le teo alohaloha teo ireny e. Ka raha tratran'ito indray izany lah dia ao amin'ny ahoana indray no lazaina? Aa, tsy rarahako lesy izany e. Za zao efa tsy matahotra azy intsony e. Fa ahoana? Zany ko. Efa nolazain'lah azy angaha le resakitsika tamin'ireo mandeha? Le resaka inona aloha izany e? Le. Le hoe tratran'ny lisany vocal ve? Ie, niaiky ihany izy sa tsy niaiky? Izy ve moa dia hiaiky an'izany eo aloha na izany aza? Na, za ko aloha tsy hanontany azy mivantana an'izany mihitsy fa mila manana porofo aho ity vao miteny ary izay nge no tena ilako an'lah e. Ka inona intsony ary ny porofo omeko an'lah eo e? Zaho aza efa saika nanolana ny tanany fa Rija no tsy nanaiky. Tsy afenina fa raha tsy amin'ny maha mpinamana antsika aloha dia efa novitainay mihitsy ny amin'iny Germaine iny. Misaotra an'lah aloha letsy amin'izany e. Ny alin'iny tokoa ange ity vao tena nieritreritra sy nisaintsaina ka ohatran'ny nanenenako ihany ny vavabe nataoko tamin'lah isany e. Za nga moa lesy maninona fa Rija no tena tonga fofona tamin'lah. Hum. Tena ohatran'ny olona tery saina mihitsy elah tamin'iny. Tsy haiko lesy na hoe voan'ny ody ratsin'i Zery angamba ka ohatran'ny niaro azy be fahatany fa raha atao hoe mpamosavy tokoa izy e. Ka ankehitriny izany dia efa nilefa ny fanafodiny ka manjary nisaina indray lah amin'izao fotoana? Tena mivavaka aho letsy e. Marina hoe tsy dia mpiditra am-piangonana aho fa ohatran'ny hoe nahatsiaro an'Andriamanitra ihany. Dia mba vitako aloha ny nifehy ny tenako tsy nankany aminy mihitsy na dia hoe ohatran'ny misy hery manosika izany aza. Mazava ho azy izany fa nanao ody fitia izy e! Ary hitako ialahy no tena ilo lasa adala mihitsy no sady tena entiny amin'ny sangany mihitsy ialahy. Manaiky azy tanteraka. Izany tokoa ve lty? Tena ampio aho letsy ry Lody e! Tena mila ny fanampian'lah letsy e! Elah sisa fa Rija efa tena tsy mety miresaka amiko intsony lery e! Ka inona moa letsy ry Mamy no azoko anampiana an'lah amin'izany? Tsoriko amin'lah fa na za aza tsy sahy mody alina intsony amin'izao ka! Fa maninona lty e? Matahotra ve? Fa ananako letsy ny fitaovana rehetra ho enti-miady amin'izany fa aza matahotra elah! Hiaraka hanara-maso azy tsika manomboka izao. Ary hono hoa e, naninona ny tomany no toa tsy nandalondalo intsony? Asako, za aza tena mba gaga. Any dia milentika fotsiny ihany. Dia ndry koa ity toa milentika ity fotsiny tsy makany, tsy. Eish, foto-kazo sy vorona io ry Toly a! Izay manina ny manatona. Za aloha tsy hisosososo any e. Ka miady izany nareo raha azoko tsara e? Misy tsotra izao. Dia ahoana ity raharaha nokasaina hatao ato ho ato ity e? Asa, mbola miankina amin'ny tsy fantatra izany ry Toly a. Oadray. Mino aho fa niova hevitra angamba izy. Tsy fombany mihitsy mantsy ny maneboka tsy hita ohatran'izao. Sao mba nisakanan-dray aman-dreniny ary e? Hum, dia tsy haiko mihitsy e. Za koa aloha mieritreritra an'izany ohatran'ny eritreritr'i Tolo izany e. Asa anefa aloha e. Fa maninona akia raha mba andraman-dRiantsoana izy a? Za mantsy rehefa miantso azy dia tapahany foana. Tsy haiko mihitsy ny antony. Izany ve? Hum. Mitady hanao ohatran'i Rija koa anie izany e. Izany e? Tena nampirisihan'ny namany angamba akia iny a. Nefa akia tsy mino aho hoe izy ve dia hanao an'izany e. Tena tiany ange ry Tolo ny zaza ato an-kiboko ato e. Za aza hila ho adinony mihitsy indraindraiko. Tsy mahafoy ny zanany iny e. Asa a! Aleo ary hoe atsoko dia ataoko hoe tadiavin-dry izy re dia ho hita eo ny valiny e. Aa. Ary tena tsy mandray mihitsy nenareo ko. Zany e. Ary sao dia mba very kosa ara ny telefaoniny. Dia ho very ao an-tsainy koa izany ny numéro-ko? Asa. Ts. Izy mihitsy akia no misy zavatra tsy mazava. Aza hitako ka tsy tia an-dry intsony izy dia tsy nandaitra intsony koa izany ilay ody fitia. Hum. Izay koa aloha no ohatran'ny mampanahanahy ahy e. Ireny koa mantsy hono ry Toly a, rehefa fantatr'ilay olona anaovana azy dia lasa ohatran'ny hoe tsy mandaitra intsony. Ka ahoana moa no ahafantaran'i Mano an'izany e? Fantany akia an. Mino 100% an'izany aho. Fantany? Dia ahoana e? Izany ve dia hitombina? Ka tsy maintsy ireny namany ireny akia no niteny an'izany a. Azoko antoka fa izay mihitsy. Iny rijandrijandrija iny aloha raha tratrako. Fa maninona ndry Rija e? Tsy azoko mihitsy ange izany e! Ka iza akia no mahafantatra ny zavatra ataoko a? Ny fanaovan-dry ody fitia ve? Dia amin'ny fomba ahoana no ahafantarany an'izany e? Ka tratrany aho ry Toly a! Tratra aho fa nafeniko an-dry izany. Rija sy Lody no niara-nahita ahy. Nahita an-dry taiza? Naka ody tany am-pimasy ve? Sendra nody alina akia ry zareo dia nahita ahy tary anelakelan-trano tary a! Tratran-dry zareo aho. An? Izany hoe mivoaka alina izany ry? Ka tsy fidiny ho ahy ange ry Toly ilay izy e! Ka mitombina ihany le tenin'ny olona hoe mampivoaka alina kay ny fanaovana ody fitiako. Ka tsy sitrapoko ange ry Toly fa nentin-javatra aho e! Dia izany ve no nampirisihan-dry ahy? Andre gaga, misaotra anao Andriamanitra fa tsy tafiditra tamin'izany. Tena saika lasa mpamosavy aho lahy. Na za koa aza ange ry Toly nanenina tongotra aman-tanana mihitsy nanao an'io e! Efa impiry moa izaho no niverina tany amin'ilay mpimasy hoe hanala an'ilay izy fa tsy mety intsony hono. Aiza koa misy an'izany e! Izany hono. Raha mivavaka ndry a dia tsy maintsy afaka izany. Doro daholo ny fanafody tazotazomin-dry rehetra any ireny. Ka tsy mbola izany aloha no maha maika izao ry Tolo fa ny famitranana ny fihavananay sy Mano a! Hay mbola tsy te hiala ange izany ndry raha azoko tsara e! K'ilay izy aza efa tsy mandaitra intsony, k'inona no mbola tazotazonana an'io? Izany no mahavaky ny lohako e. Dia ho rava fotsiny ve izany ny nofinofiko rehetra e? Aa, raha za aloha ndry dia mandeha mifona any aminy e. Ntsa. Raha za indray aloha dia tsy hanaiky aminy mandrakizay fa hoe namely azy tamin'ny ody fitia e. Na hitondra vavolombelona folo aza izy. Tsy hanaiky an'izany aho. Efa izao e, efa nino ny tenin'ny namany ange izy matoa nanepika e. Ny heloka ibabohana ange ki mody rariny e. Ndana mifona. Hum. Vao mainka handrafitra rindrim-bato hampisaraka anay izany ry Toly a. Fantatro tsara ange ny toetran'i Mano e. Ka inona izany nataon-dry e? Mandehana makany dia ho fanina fotsiny. Ha, izay marina angamba no dia ataoko ka. Ho any aminy aho rahampitso fa izay lalana ihany rangahy lalany a. Mivavaky io aho ry Toly a. Ndry aza tsy vonona ny handoro ny sampin-dry akoriko. Andriamanitra ve dia vonona hanampy an-dry amin'izany? Aa, mba mieritrereta ka. Ka izaho ange ho ahy efa tsy afa-miala amin'io intsony e. Dia tohizo ihany ariko. Savaiko daholo ny trano a, dia dorako avokoa izay fanafody ratsy rehetra hitahitako ao. Ss, raha hampitsahatra tsy hivoaka alina moa izany maninona fa ataovy e. Hum, dia miala tsiny aho raha misy mahatratra indray ndry a. Raha matin'ny fokonolona any a, za tsy mba handevina. Zay no dia ataoko fa tena afa-baraka eo aho, iza no afa-baraka amin'izany eo? Fa maninona no nampijalianao ohatran'izao ry Mano a? Rehefa tafalatsaka tanteraka aminao ve ny fitiavako ary bevoka anao za dia sahanao ankehitriny ny hanary ahy? Tsy manary anao izany aho ry Zery a! Hita fa zaniko. Sady tsy mbola nieritreritra hoe ny hanary anao ihany koa aloha hatramin'izao e. Fa ny hanajanona ny raharahantsika no neritreretinao matoa ianao tsy nitranga intsony mihitsy. Aa, tsy hoe hajanona akory fa ahemotra kely fotsiny e. Ahemotra? Ahemotra rahoviana? Telo volana? Enim-bolana ka hatramin'ny herintaona eo fotsiny e. Andray ry Mano. Ka tsy maharesy dohika ny ray aman-dreniko ary Zery a. Fantatro mantsy fa tsy maintsy hoe ho tezeranao vokatr'izany dia aleoko mihitsy aloha namotoka tany. Natahotra anao aho e, izay no tena marina. Izany haka no sahanao ry Mano e. Fa za nga moa biby fampitahorana. Rain-janako anie ianao e. Manao ahoana tokoa aloha izy eo e? Mitombo tsara? Tsy mitombo. Ko na zaza ve tsy hitanao nena i kely? Tsy mihinan-kanina mihitsy aho. Tsy maty ela ny tena marina e. Ny aminao ihany nefa izany. Hum? No amiko ve? Tsy tafazaniko. Ntsô. Dia efa ela ange no tsy nandrenesako teny mamy ohatr'izany avy tamin'ny vavanao ry Zery e. Ao fa omeko teny mamy foana amin'izay ianao e. Izany e. Za koa nge mba nandini-tena ihany tao anatin'izay fotoana elaela tsy nihaonantsika izay e. Dia nihevitra aho hoe angamba ny ankizy tianako no tsy tianao. Hay ve ianao ity mba mahatsiaro tena ho kizitina ihany e? Eny e, tsapako izany. Manova toetra ry Mamy ny fananan'anaka. Manaizana ve? Mino aho aloha fa mba efa afaka kosa angamba izay e. Mano a! Mbola tia ahy ve Mano? Sao mba efa niova ianao? Mbola izaho tsy nampiana tsy nanalana no eto anoloanao rahavako a! Tsy miova torak'izany koa ny fitiavako anao. Ah! Izay aho vao mba nahazo aina kely. Izany e? Heveriko fa dia ataonao ohatran'ny nataon'i Rija an-drahavaviko koa ary izaho. Dia sanatria ve dia izaho no hanaraka ny ataony hozy izy ianao e? Asa! Dia oviana izao nareo lany no nafarany ka? Hitako foana aloha lery e. Fa ohatran'ny lasa miavonavona be izany. Izany ve? Tsy haiko mihitsy e, ohatran'ny tsy mety miresaka amiko mihitsy ny adala. Izay, tsy fantatro hoe inona no tena antony e. Inona koa no ivakianao loha amin'izany ry Mano a? Ny namanao betsaka, sa ahoana? Ary Lody koa ve no miavonavona be ohatran'izany? Lery indray miresaka ihany fa ohatran'ny miala pa, ohatran'ny milaza hoe maika foana izany, mitsotsoka be, tsy haiko intsony e. Eh, inona fa mialona ny anaovana ny raharahantsika ireny e. Nitady hatrany izay fomba hampisarahana antsika foana ange ireny fa tsy nahita e. Tsy ho tapiny ny mieritreritra hoe ianao no nahavita hahasambatra ahy fa tsy izy. Aiza ity izy izany e? Andro efa amin'ny 11 alina izao. Lamina lahy e! Efa hivoaka letsy izy izao a! Tsy reny lahy izany? Izany izao feona vorondolo efa manenonana ambadika any izany. Efa fotoanany lety izao a! Kôzy, tena ohatran'ny matahotra aho izany ry Mano. Milamina hoa lahy! Sao mba efa aorianantsika ao ary izy ka tsika mpijoko indray ity no voajoko eto kle. Tsy taitra ialahy e! Tsika kely ity izao efa mahazo sisiny tsara e! Eto mihitsy no toerana mety hitiliana ny manodidina. Ary ialahy hoa aza miteny mafy rehefa miresaka sao dia misy maheno eo letsy a! Tena hivoaka marina ve izy izany sa efa manomboka mitsangana indray izany ny voloko ka mahatahotra izany? Eh dia koa letsy. Ialahy natao namana indray ity manao an'izany ka ohatran'ny hahakivy ahy eto ko. Fa tsy efa mpanjaka be ny tany ve ny an-tanan'ilay iny e? Zao a, tonga dia zerao amin'iny izay manadala an'ilay io. Rehefa tratran'ny eto izato ange lesy tsy afaka mihetsika intsony. Tonga dia raisim-potsiny. Hum! Inona izany? Izay ary ny an'lah. Efa hitantsika. Efa hitan'iza letsy a? Efa hitan'i Zery. Kary letsy iny nitsambikina iny a! Andraso ange aloha lahy, ao, ao tsiloviko amin'ity lampy ity. Hitan'lah, iny, iny, iny mazava be ny masony. Dray ty iny, iny fa nahalala an'i Tso. Mahita ao maizina izany ny masony be iny sady mazava be ilay izy. Ee, ny mason'ny biby hono no mahita amin'ny alina fa tsy mba ohatran'ny antsika olombelona ange izy ity e. Tahaka izany koa izany ny mason'ireny mpamosavy ireny. Ngamba, matoa tokoa aloha izy foana no mahita ny olona mialoha e. Ka tsy isika ve izany no mitazana mialoha eto raha. Chut! Mangina hoa! Henon'lah izany, ohatran'ny misy varavarana mivoha moramora kely. Henon'lah ve izany hoa? Ie! Moa, sady toa ohatran'ny avy atsy amin'ny tranon-dry Zery mihitsy ilay feo a! Aleo aloha mitapify ato fa sao dia tazana eo. Io! Tena misy olona mivoaka ity avy eo amin'ny varavarankely e! Andraso eo! Lehilahy ve izany sa vehivavy e? Hum! Ohatran'ny tsy hitako tsara koa ko! Aloka fotsiny ny tazako. Lehilahy iza lesy no mivoaka ao amin-dry Zery sy Tola e? Fa angaha moa tsy izy mirahavavy ireo no mipetraka ao? Asako! Sao dia mba hoe nampiditra lehilahy natory tao izy ohatra, asa tsy haiko e! Ny an'lah koa ny hasarotam-piaro mandeha ihany ko. Andraso aloha lahy, nankaiza izy teo ity a? Zay ary ny an'lah fa nanjavona tsy hita. Ry, aiza? Ry akaikin'ny gabone ry. Jly, fa manidina marina ve itony mpamosavy itony sa ahoana aloha e? Ary inona ity izany ataony e? Io fa mipetraka. Dia iny fa misy vorona mikopakopaka manatona azy. Eh, mamahana ny biby ny nenilahy. Izany ve ity? Andao ity ho tratrariny eo. Tonga dia tsilovy amin'izay dia tsy mahetsika intsony. Aa, aleo rehefa tena eo akaikiny eo vao ampirehetina ny jiro sady sao dia tafatsoaka eo a. Ndao, avia lahy. Alao moramora a. Tandremo tsara ry ty. Mpamosavy anie io fofotsika io e. Aza mihetsika! Zay! Io fa jambena amin'ny masony. Tazony haingana fa za hanambana azy amin'ireto ka raha vao mitsoaka eo. Tsy hitsoaka re aho fa aza miteny mafy fa sao dia hivoaka eo ny fokonolona e. Tahian'Andriamanitra nareo e. Ento aty letsy ry Mano a. Ty letsy e. Ento aty tazomiko iny lampy iny dia afatory avy hatrany ny tongony aman-tanany. Mano, dia ianao ve io ry Mano? Za dia za mihitsy ity ry Germaine havako a! Hum! Andray! Hay ve ka ty za dia saika hifofo mpamosavy e! Mano a! Soa ihany fa mbola tsy vita ny fifamofoantsika e! Ho hazavaiko anao re ry Mano ny antony nanaovako an'izao a! Mba vonona hihaino ahy ve Mano e? N'inon'inona lazainao dia efa mpamosavy ianao amiko! Tsy hampiverina ny fitokisako anao intsony izany ary tsy afaka hamelona ny fitiavako anao taloha ihany koa e! Fa toro mafy letsy e! Aza asiana fikerana fa fahavalon'ny mpiara-monina ity manoloana an'lah io e! Zay mihitsiny. Fa ho fatoranareo re an dia ho entinareo ho aiza e? An? Inona no tianao e? An? Alatsaka eny anaty lava-drano sa atolotra amin'ny manam-pahefana an? Andray ry Mano. Zany e! Dia sahanao ve ny hamono ahy? Dia ho vitanao koa ny hitory ahy. Tsy nanao ratsy anao ange za e! Ody ratsy ry kalan'ny ity no nandemen-tena hanaraka ny sitrapo-tena. Tsy vanona! Kay! Ka tiako loatra ange ianao ry Mano e! Mba hitsiro ve? Aza miraikiraiky mihaino izay lazainy eo letsy e! Aleo tonga dia antsoina ny fokonolona dia izay no izay anaovana azy eo. Tsy izany kosa aloha ry Lody ny fandrarahantsika fa dia hamantatra ny marina fotsiny. Aleo aloha hiresaka izay dia tsy ho maintsy ho faranana ny anay ny amin'ny an'io a. Farano ny resaka elah dia andao antsoina ny olona avy eo e. Andray ry Lody. Mpamosavy efa tratra ve ity mbola ho avotsitra indray a? Aza alaina baraka re amour Lody a. Omeko ohatrinona ianao mba hanavotanao ny voninahitro e? Tsy mila izay volanao izay ry Jery a! Efa indroa amin'izao ianao no tratrako. Tsy fay ihany e! Mifona rehefa tsy hainao intsony e! Tsy fidiny ho ahy ange ho ahy e! Andao letsy hody ry Lody a! Avelao ho eo a! Mahakaloloha ihany na mijery azy miboridana be ohatran'io aza. Ss! Eo anao ny raisiny e! Antsoy ny karnao sy ny vorondolonao any hamohanao eo. Nofy ratsy izany ny marina. Ndry. Ary inona izany? Fa misy manotrokotroka ve ny varavarana sa ahoana e? An? Sao dia... Ah, aleo aloha tsangana dia jerena izy e, sao mba tsy ao amin'ny efitranony ao akory. Io ary fa tsy ao. Lasa namosavy izany. Ary sao mba izy ary izany mitsokotsokotra varavarana izany. Ary sao dia olon-kafa aloha e. Mpangalatra ve sa mpamosavy? Hum, toa tsy sahy hijery aho ka. Toly a, voay fa za ihany ity e. Za iza? Zery ve? Ie, voay haingana fa mangatsiaka be aho. Andre gaigy ô! Fa ino ty mahazo an'ity? Aza mitabataba eo fa ampidiro haingana aho aloha dia rehefa tafiditra ao aho vao vahao. Haingana ndry e. Ah, tena tsy zakako ndry. Kay! Kay! Zay, dia hidio haingana aloha io varavarana io e. Fa iza no namatotra an-dry e? Fa nisy natratra indray nga ndry ity? Ie, vahao aloha fa marary be ny tenako. Kay! Tena tratra akia za, ary tena i Mano mihitsy no natratra ahy. I Mano? Eny hoa! Fa loza ino ty lazain-dry e? Fa nanao inona tany? Tena efa nanao programa hitsikilo ahy mihitsy ny fahitako azy e! Fa ny an'ilay lodilodin-doza iny nisambotra ahy. Zay ary. Za raha mba tsy novonoin'ireo tany azy ndriko. Mano ve dia hahavita handatsaka ny aiko e? Fa lody no nisisika be hoe hiantso fokonolona teo. Hum, angamba dia asa. Na zaravavin-dry aza tsy hahavoaka ny tranony mihitsy. Dia mino ve ndry ry Zery fa tsy hanaparitaka resaka ireny e? Dia tsy haiko intsony akia ry Toly a. Tena tsy ho azoko ahodina intsony izao ny lohan'i Mano. Nahazo tehamaina taminy ange akia izaho e. Mba zay fotsiny aza ny azon-dry. Andray ndry koa kitsy. Marina izany ko. Ary efa fantany ihany izany le le izy fa mody mihatsara velatsihy fotsiny izy. Ie. Efa notantarain-dry tsy vanona azy dia nanamarina fotsiny izany no nataony androany e. Tena afa-baraka akia za. Hum, Rija koa izao tsy maintsy mihevitra fa mpamosavy aho. Za ange tsy tena hoe mpamosavy fa mivoaka alina fotsiny e. Nefa rehefa izay no tadiaviny dia ho avy koa aho aloha amin'ny angady sy ny harona e. Oh ry Zery a! Izany no izy e! Ny miala amin'io izao no tokony hataon-dry haingana fa tsy vao mainka hiditra lalina amin'izany. Ka tena hidirako lalina mihitsy rehefa tsy ho tafala ihany aho e! Tsy maintsy mamaly faty aho ry Toly a! Ho vonoiko tsirairay ireny nahita ahy ireny, atomboko amin'iny lôdilôdy iny aho, avy eo Rija a, na i Mano koa aza e! Dia tena tsy nino marina ialahy raha tsy nahita maso an! Tena tratranay ambodiomby mihitsy letsy ry Rija. Tsy nahapoiziko letsy hoe tena. Zay lesy e, tena maty hasina zany ny momba anah rehetra e. Hay ve letsy ka dia mpamosavy zany no norokoroako sy nofimpiniko hatramin'izay ko. Ary ny tena ratsy aza dia ity izy bevoka lahy. Ka io nge lty zao no tena olana e. Za ve zany dia andeha haka taranaka amin'ny mpamosavy? Hum, sanatria letsy. Hum, ka inona tsoa moa no azon'ny lahy atao e? Ary mety mbola mahita hevitra iny hamatorana an'lah amin'ny zaza ao an-kibony. Mety mbola hitory. Aleo ity hitory io fa tonga dia avoakako ny tsiambaratelony e. Ho lazain'lah any amin'ny fitsarana ve fa mpamosavy izy? Mhm. He, izy indray aloha tsy hiaiky an'izany e. Elah tsy manana porofo akory. Zay koa nge aloha ity ny olana e. Maninona koa ary iny navelako afa-maina fotsiny fa tsy tonga dia. Dia hoe novonoina ve? Sa hoe niantsoana vonjeo? Tsy ho vitan'lah letsy zany a. Zay aza tena tsy nasahy nikasi-tanana azy ko. Sarotra be letsy ny toerako Rarija. Inona lty no tokony hataoko e? Maninona raha rahonana lty? Asaivo esorina io zaza io. Dia izy ve amin'lah dia hanaiky an'izany ka? Raha tamin'ny fotoana hoe natratrarany azy aloha no nametraka fepetra dia mety hoe nahomby ihany. Za koa moa nety-po fotsiny dia lasa avy hatrany ko. Ary nanao ahoana aloha ny momba an'le zanakareo sy Tola e? Hum? Ohatran'ny efa hitaina aloha ny kibony ihany e. Hum? Izy nge ity tsy nety nanala e. Hum. Ka na i Tola koa aza ve lesy izao tsy tsy mpamosavy ihany koa? Aiza kosa lesy a. Tsy voatery e. Aza ahiahian'lah ohatr'izany kosa izy e. Ka aiza moa no ahalalana izay ataony any e? Mpirahavavy ve moa tsy hifanoro hevitra? Nefa enga anie ka tsy ho izany ny marina. Elah aloha ny fahitako an'lah ohatran'ny tena mbola tia azy marina e. Hum, tena mbola tena tiako izy hoa. Fa milahana fotsiny nge izao ataoko izao e. Na za koa aza nge letsy ohatran'ny nanonofy ihany e. Dia rava tampoka tao anatin'ny iray mipi-maso letsy ny fikasana hizeriko. Angamba kosa tsy sanatria hoe mbola tia azy ihany lah. Tsy fantatro intsony letsy e. Savorovoro be ihany ange lesy ny ato anatiko ato e. Bainina sy bofy izao aloha dia mbola tsy mahafantatra n'inon'inona akory ko. Inona moa no mbola tsy ampahafantaran'lah azy ireo ny marina e? Sa sao mbola mieritreritra ny hiaraka amin'i Jery ihany ialahy ty? Hum, tsy izany letsy e. Ny hoe fomba ilazako azy amin'ireo ray aman-dreniko ange lesy no tsy haiko e. Raha bofy ange ity somary ohatran'ny taitaitra izay ihany rehefa lazain-javatra e. Ka elah ange tsy voatery hilaza ny antony e. Hum, fa hoe ahoana ozy izy elah? Ohatra hoe misaraka fotsiny fa tsy mifanaraka dia vita. Ary aza asiana tohiny intsony e. Ka mety ho avy handamina ange ity Rabainina e. Ohatra hoe mety hampanatsoa ny zery. Hum, za lesy tsy te hifanatri-tava aminy intsony e. Ka maninona moa raha tsorin'lah amin'ny ray aman-drenin'lah letsy ny marina? Reo nge mety hahita vahaolana mahomby e. Ny ray aman-drenin'lah nge letsy efa nahita fiainana ry Mano e. Ary azo akana hevitra tsara. Tena lanaka aho izany. Raharaha ihany ity fanaovana didy ity. Isaky ny misy maty izany dia tsy maintsy mandray anjara amin'ny firehetan-tory foana aho. Ary mety ihany ny an'ny olona sasany hoe tsy misy firehetan-tory. Sady tsy mandany vola amin'ny kafe aroso amin'ny mpiandry faty no tsy mandreraka vahoaka e. Ny mpanararaopaty moa amin'ireny dia manginy fotsiny. Efa ampy koa izay vitako izay ka. Efa amin'ny roa maraina izao. Gaga angamba ry zalahy izao raha tsy hitany tampoka eto. Hum, ny lalana mody no asiako olona sady ny vadiko koa izay no mila mpanotrona. Efa mba betsaka izay fiandrasam-paty vitako izay. Inona tokoa moa tsy maintsy hanaovako an'izy ireny? Hoe sao dia tsy misy mpandevina ve rehefa maty e? Koa maninona raha amin'ny fandevenana vao manotrona? Na ny fo-dranomaso no atao misimisy dia izay. Ny vazaha aza hono ny olona iray na roa amin'ny fianakavian'ilay maty fotsiny tonga manodidina dia vitako. Anisan'ny soatoavina malagasy tsy azo ialana tokoa moa izany ny fanaovana rodobe amin'ny fandevenana. Ny habetsahan'ny olona manatrika eo no manaporofo fa mamy hoditra teo amin'ny fiarahamonina ilay maty na tsia. Ary raha mpamosavy ny maty dia mbola hisy handevina ve? Raha ny fomba malagasy manko dia toa tsy azo alevina am-pasan-drazana akory izy ireny. Hum. Raha izao moa no mifanena amin'ny mpamosavy aty. Soa ihany fa efa nitondra lefona aho ka. Lambo koa ity efa tsara fahana. Na izany aza ohatran'ny matahotra ihany aho ka. Efa tsy te handeha alina intsony aho fa hatramin'ny nahatratrarana an-dry Zery iny dia izao teren'ny adidy izao foana e. Mba misy firy amin-dry Zery ary izao ny mpamosavy eto an-tanàna eto? Dia mba efa fay ve ikalana iny sa dia mbola manohy ny asa ratsiny foana? Dia miala tsiny amin'ny fihavanana kosa aloha ary Mano fa raha izao no mbola mifanena amiko iny dia tsy maintsy taperiko ny ainy e. Iza izany? Ohatran'ny misy manenjika vao any aoriana aza ka. Aleo hidinako tampoka ato dia tsiloviko avy hatrany. Iza? Ary toa tsy mahita na inona na inona akory. Dray! Iza izany manampina ny vavako izany avy ao aoriana ao izany? Tanana mangatsiaka be. Inona no ierehana any fa aty aho e! Alatsao moramora iny lefona iny ary piho malaky iny lampy iny raha tsy te ho faty. Tena hizery izany fa eto ialahy vao faty ny lody. Aleo arahana aloha izay dinika. Zay. Ary mandolia tena ho soavaliko. Haingana hoa! Dia ho aiza tsika ry Zery an? Andeha ho ery an-tampon-kavoana ery. Eny no hamonoako tena. Androany no hampihariko amin'ny tena ny valifatiko e! Ary ndry nga tsy matory? Ndry, fa mifoha anao inona sahady e? Andro vao amin'ny 3 maraina ange izao e! Ka saika andeha hitady an-dry tany aho e! Ndry. Avy namosavy indray izany ndry io. Efa miteny amin-dry aho ry Tolo fa tsy afa-miala amin'io intsony aho mandra-pahafatiko a! Oh ry Zery a! Matin'ny olona ange hoa ndry raha misy mahatratra any e! Ary ataovy fa tsy te hahita ka aa! I Mano daholo mantsy ny olona rehetra any ka hitsitsy an-dry sy hamela an-dry votsotra eo foana. Namono biby tsy nahafaty ireny ry Toly amiko a! Za indray izao no tsy maintsy mifofo ny ainy. Efa maty aloha izay ny ray. Inona re izany hoe mifofo mpamosavy e? Rehefa ny mpamosavy no mifofo an, dia tsy maintsy mahavoa. Amin'ny manaraka indray ny anjaran'ny anankiroa sisa. Ahoana tsara hoe ry Zery? Efa maty izany ny ray e? Ee, avy namono olona aho izao. Sambany androany. An? Inona tsara? Iza no vonoinao tany, an? Aza matahotra ndry fa tsy mbola ny rain'ny zaza ao an-kibon-dry aloha no maty e! Amin'ny manaraka ny tour-ny ary dia ny an'i Mano ny farany. Izany hoe raha azoko tsara izany dia i Lody no maty e? Mazava ho azy. Nijaonjaona nianatry ny nody irery avy any am-piandrasam-paty tany ka noraisim-potsiny. Tsy vanona ndry! Mpamosavy! Mpamono olona! Hanao an'izany ve no saika handrisihan-dry ahy? Tamin'ny fikendrena ny ho lasa vadina lehilahy iray fotsiny e! Ankehitriny anefa dia potika ndry. Potika tokoa ny fiainako ry Toly a! Za lasa hipetrahan'ny fanahy ratsy nefany maty votsitra. Hum, mandidy an-dry ary Zery a! Atsaharo io zavatra ataon-dry io fa avoa voamason'angatra ange rehefa ela nitoratorahana e! Zava-doza no azo. Tsy maintsy mamita ny valifatiko aloha ary Toly izay vao miala eto a! Hiara-hiala eto tsika. Hay! Za kosa tsy te hahita ny tohiny fa aleo miala aloha aho ka. Andeha aho rahampitso. Ndeha ho aiza e? Fa inona no tian'ny tsy tian-dry ho hita, an? Ka tsy te hahita faty mifanesisesy eto an-tanàna aho e! Tsy te hahita an-dry ho tratran'ny olona aho ka vonoin'olona eto. Za koa no afa-baraka, an! Tsy hisy hahatratra izany intsony aho ry Toly a! Matoky ny tenako aho ary matoky ny fanafodiko ihany koa. Heverin-dry fa tsy hanao fikarohana angaha izao ny manam-pahefana e! Heverin-dry fa tsy hisy tohiny izao raharaha izao? Tany misy fanjakana ange ity e! Aiza no eritreretan'ny fanjakana hoe izaho no namono azy e? Fa angaha Rija sy Mamy tsy hiahiahy an-dry e? Sady andro alina mihitsy izy no tsy hita. Ahoana no tsy hahatonga saina azy ireo hoe mety novonoin-dry Lody? Ka ry zareo ange izao tsy hieritreritra mihitsy hoe maty Lody e! Ohatran'ny olona rehetra tsy hita popoka fotsiny. Fa nataon-. Faty inona tsy ho hitan-dry zareo mihitsy ange e! Fa nataon-dry aiza ny fatiny aloha? An? Izay kosa aloha dia tsy ho lazaiko an-dry na dia rahavaviko aza ndry e. Nataoko amin'ny toerana tsy misy mahita fotsiny. Tena tsy vanona ndry. Aa, andeha aho rahampitso dia rahampitso ihany fa tsy zakako ny miara-miaina amin-dry e. Lasa adala aho izany. Ka raha samy tsy ho hitan'ny olona eto an-tanàna eto intsony nareo sy Lody, tsy hihevitra ve izy fa nareo no niara-nitsoaka? Tsy aleon-dry aloha mba miandriandry kely e, a? Ka aleo ary ndry ny mandeha e. Mitsoaha izao dia izao. Dia vao mainka fantatr'i Rija sy Mano fa za no fototry ny tsy fahitana an'i Lody ka dia lasa nitsoaka satria mahana. Sady tsy maintsy mbola mamita an'izy roalahy aloha e! Raha tsy izany tsy azoko ny aiko. Dia tena vitan-dry tokoa ve ny handatsa-drà amin'i Mano e? Fa nahoana no tsy ho vitako? Rehefa tsy hanambady ahy koa dia tsy maintsy vonoiko e! Aleoko mijery azy maty. Tena fo mpamosavy marina no mitepo ao anatin-dry ao. Mino aho fa ho vitan-dry koa izany ny handatsaka ny aiko an! Raha ndry kosa aloha ry Tolo tsy mba ho vonoiko mihitsy aho. Ndry nge sisa no mba havako e! Dada sy Neny efa tsy eo intsony. Ny tsy fisian'ny mpiahy antsika ange no nahatonga an'i Hery ho vadin'olona manan-katao ka nahatafalatsaka hanao ody fitia e! Ary dia izao sisa no niafarako. Ah, mampalahelo ahy ndry ka. Nefa izaho tsy afaka hiara-mipetraka amin-dry intsony raha mbola tohizin-dry izao fomban-dry izao ka. Andao ndry hametrahana tanana any am-piangonana ary dia esorina ny fanahy ratsy mipetraka ao amin-dry ao ka. Tsy mety intsony ry Toly a! Raha vao mivavaka aho dia tsy maintsy marary. Mampanaintaina be ahy ilay fanahy mipetraka ato amiko. Ka tsy maninona izany fa tsy maintsy miady mafy isika e! Tsy misy zavatra tsy vitan'ny vavaka ry Zery a! Andao hivavaka ka! Eny e! Mety hiditra amin'izay ihany aho aloha rehefa any aoriana kely any fa aleo aloha vitaiko ny valifatiko e! Vonoy ny olon-tian-dry raha vonoin-dry fa i Rija avelao a! Miala tsiny amin'ny fihavanana aho aloha ry Tolo fa tsy maintsy matiko daholo izy telolahy. Izay no efa voadiko ka tsy maintsy ho tanterahako na dia ho tezitra amiko aza ndry. Inona ity no tadiavan'lah? Ka zao lesy e, tonga tany an-trano ange ity ny vadin-dRalody e, dia nitabataba tao am-baravaranay tao. Sorena be mihitsy aloha Rabôfy e. Zany ve ity? Fa ahoana ary e? Fa nga niady mivady tany nga reny e? Ka hoe mbola tsy nody hono ny Lody hatramin'izao fa ny hoe nitaretsika nankaiza hono. Heveriny hoe manafina an'i Lody aho zany e, zay no tena marina. Fa tena tsy nody mihitsy zany le Rico? Fa nankaiza ary? Ka io nge l'ty no mahagaga ahy e. Le Rico moa tsy niteniteny mihitsy le tany am-piandrasam-paty iny fa tonga dia lasa fotsiny ny adalako. Za zao dia nanao hoe lasa namonjy ny vady aman-janany le ry. Nefa ny adala ange dia tsy nody e. Sa ve hoe mety hoe manana vady kely ary ny adala iny e? Hum? Hum, tsy fantatro ka. Toa tsy dia norona loatra amina vehivavy izany le ry. Asa aloha e. Tsy fantatro izany ko. Izay any amin'ny sisiny ihany no tsy fantatro. Ary mety manao ihany le ry fa tsy dia kôziko. Za koa nge ity mieritreritra an'izany e. Manararaopaty tsy. Zaran'ny lehilahy sasany tokoa ary aloha misy faty andrasana ahafahana miala mandry ko. Zay indrindra anie hoa. Zay ny ahy no mbola tsy mampirotoroto ahy amin'izany fanambadiana izany. Aleo aloha vitaina tsara ny sitrapo. Ka ny sitrapo angaha le tsy misy farany ah. Fa mba lanjalanjaina ihany dia asiana fetrany. Dia inona izao nefa mbola tsy ho dimy nefa ny faty aza ange ity efa voalevina e. K'izany ange ity no mahagaga ahy e. F'inona ary no nahazo an'i Lery iny? Hum, dia efa miomany lahy fa mety efa ho avy eo koa nge izao ny vadiny izany e. Hum, izao zavatra izao le tena mandreraka mihitsy. Sady ny vehivavy aloha rehefa anitrikitrika izay izy dia tena tsy misy hevitra mihitsy. Ka tsy miana-tsiny ihany aloha ity izy raha ohatra hoe ahiahintsika satria tsika foana ange ity mpiaraka aminy e. Mpiara-mody alina aminy. Eny e, izy ange ity efa tsy nety nandeha intsony mihitsy hatramin'ny fanenanana tamin'ilay mpamosavy iny e. Adidy moa ilay fiandrasam-paty iny ka tsy azony nialana mihitsy. Tsy tsaroan'lah ve ilay teniny iny e? Ka inona ihany ary mbola hoe nasain'i Lery nandeha nody irery tany ka? Hum? Ka nety mba nifanao fotoana tamin'ny vadikeliny Lery dia tsy te hiara-hody tamintsika ko. Izay tokoa angaha letsy ko. Fotoana volamena ange ity ireny angalariny ireny e. Ary tena joko tsirika ihany ange letsy Ralody raha izany e. Dry, ary iza koa ary ity miantso ahy teo? Ndraso hoe letsy e. Allô? Ein, ia za ihany ity fa iza izao e? Ay, fa ahoana? Misy inona? An? Inona tsara? Rano taiza hono? De iza no nahita an'izany e? Marina hoe? De tena izy tokoa ve aloha e? Ao ary fa ho avy any zay izao dia izao e. Ho avy any izao dia izao aiza ialahy? Maty hono letsy Lody a. An? Zany e, maty hono Lody de le vadiny ange no niantso ahy teo e. Tena nitomany be mihitsy. Loza izany lesy. Nisy nahita tao anaty lavadrano ny fatiny. Hum, andao aloha tsy hisy ialahy ho any izao dia izao e. Ko raha tsy inona ko. Tena zany letsy a. Marina ve lty izany e? Sao dia mba misomonga ary ialahy ty? Andao aloha hakany dia ho hita eo letsy ny fahamarinany e. Tapa-kevitra angaha ianao hanala ny zaza ao an-kibonao? Inona? Zany ve fanontaniana mba hitsenanao ahy ry Rija? Ka za ange efa niteny tsara anao fa rehefa vonona amin'izany ianao vao mahazo mankaty amiko e! Ny menaky ny aiko tsy hoesoriko izany na tsy tia ahy intsony aza ianao e! Zavatra hafa mihitsy no antony andehanako aty. Oadray! Inona ary ny anton-dianao e? Aa, lazao haingana fa maika aho. Za rahateo koa tsy afaka hijanona ela fa miafina aho za no tsirika nakaty hitady anao io ko. Miafina an'iza? Miafina an'i Zery zokinareo ve? Hay, hay tokoa moa ka izy iny no nampirisika anao tsy hiaraka amiko intsony e. Tsy tiany mihitsy manko ny hifaneraserako aminao. Hum, tsy izany mihitsy ry Rija a. Fa inona e? Misy zavatra tsy maintsy lazaiko anao ity ka asa ianao na inona na tsia. Mahatsiaro manana adidy aho amin'ny maha rain-janako anao e. Eny fa na dia tsy tia ahy intsony aza ianao. Hum. Mahaliana ahy izany resakao izany ary e. Marina ve aloha fa nifankahita andro alina tany an-dalana nareo sy Zery indray andro? Hay kosa izy tsy mba manafin-javatra aminao. He, mpirahavavy marina nareo. Nefa asa na notsoriny taminao fa nivoaka namosavy izy no tratranay. Ka eo indrindra ange no tiako ambara e. Te hifofona ainareo telo lahy i Zery vokatr'izay e. Ary efa inona tombony tamin'i Lody hono ny valifatiny? Maninona tsara? Zany hoa. I Zery izany namono an'i Lody? Ary tena nitombona ihany izany ny ahiahinay sy Mamy raha izany. Tsy nanam-po azy ho sahy namono olona mihitsy aho e. Ka aleoko ampitandremina ihany ianao fa toronao indray hono ange ny manaraka e. Hay! Soa fa reko izay. Asaivo mifanehatra amiko izy jerentsika an'izany e. Jereo maty io izay. O Rija. Marina e. Fa ianao ve hiady amin'ny herin'ny maizina e? Efa tsy tompon'ny tena intsony ange i Jery rehefa mivoaka alina any e. Hery hafa mihitsy no nitondra azy. Tsy matahotra an'izany aho e. Izaho koa manana ny heriko matoa nahasambotra azy tao anatin'ny haizina tao. Ary dia efa mampilaza aminao aho izay ry Toly fa tsy hananako indra fo intsony iny raha tratrako. Iny hody alina foana aho manomboka izao. Ary ataoko mihitsy izay hampifanenana aminy. Aza misangisangy fahafatesana re ry Rija. Tsy ho zakako re raha kamboty ray ny zanako. Aa, aza za mihitsy no tomanianao e. Tsy izaho no ho faty fa ny rahavavinao. Izy itomaniana. Fitiavana be nge lesy zany asehon'i Toly an'lah zany fa ialahy no ohatran'ny tsy mahatsapa e. Mamadika ny fitokisan'ny rahavaviny izy noho ny fitiavany an'lah. Dia tsy mba nasiana fisaorana akory ve lesy ko? Tena tsy tao an-dohako intsony letsy izany e. Zany ve? Efa feno hatezerana loatra aho tamin'ny kala mpamosavy iny. Nanenina mihitsy aho letsy ny tsy namonoako an'iny tamin'ilay natratrarako azy e. Dia mety n'inona antony namonoan'olona azy aho ve aloha raha tsy nahita porofo e? Hum? Tokony nandray fepetra mihitsy aloha tamin'ny fotoana nahitanay azy sy Lodinika. Tena adala mihitsy. Efa rano raraka daholo letsy izany e. Zay aloha e. Izay hamongorana an'i kala mpamosavy tsy vanona iny izao no tokony atao. Ka hifandimby ho faty eto koa nge tsika lty raha izany raha tsy. Ialahy ve dia matahotra an'iny e? Ze vehivavy ve letsy a? Ka i Lody aza nge letsy lehilahy matiny ko. Hum aleo letsy mitandrina ihany tsika. Aa ka i Lody tsinona katahotra dia vao mainka nataony. Ny herin-tsain'lah ihany ange nitondra an'io ry bainina e. Dia aiza lesy ko dia tena tsy nananany antra tokoa nge lty Lody e. Zany ange no maromotra eo e. Ho faty koa zany isika sy elah raha vao mijanona fotsiny amin'izao eto. Hum. Eh, hono ary ty? Eh, mety ho vitan'lah ve letsy ry Mamy ny hamono an'iny raha ohatra ka tratran'lah any Ankodomirana any? Hum? Marina aloha fa olon-tian'lah taloha izy e. Nefa raha olona efa mifofo ny ain'lah zao ve ity, dia mbola hitseran'lah ihany? Tsy hoe mitsetra azy aho letsy raha tsy hamono azy e. Fa za zany ohatran'ny hoe tsy te hisalovana any samy mpitandro ny filaminana e. Maninona raha ohatra hoe andeha hanao fitoriana miantona tsika ka. Ka raha ohatra hoe misy zavatra mahazo antsika dia zery ny tananao tompon'andraikitra. Zay zao letsy no hitako hoe fiarovan-tena an. Dia elah efa matiny koa na higadra aza izy avy eo dia inona hoe inona intsony moa no dikany e? Efa tara loatra ange ity izany e. Ka ny fitandremana koa letsy tsy maintsy atao ihany ah. Atsaro ny fodiana alina manomboka izao fa lahy tokana ange ity neny e. Izay izao no hitako hoe fisorohana tena mahomby e. Dia za ve lesy lasa njary taitain-dava izao amin'ny kala tsy vanona iny? Aa! Tsy maintsy matiko iny e! Na za no maty na izy. Dia ny fiantraikan'izay no atao hoe ho fatin'lah izy? Ho enjehan'ny lalàna ange elah raha izay e! Tsy manan-jo hamono olona izany elah letsy ry Rija. Ka rehefa tafiditra ao anatin'ny atao hoe fiarovan-tena ara-drariny ange ity dia tsy mahavoasazy e! Ka olona hamono azy ao kosa ve lesy tsy hiaro tena? Ee, dia mbola hiakatra hidina amin'izany elah na na atao hoe ho afaka ihany aza ny farany e! Andao le toa toriana fotsiny izao hoe mamono olona i Zery a! Namono an'i Lody. I Tolo rahavavy no atao vavolombelona dia tsy maintsy migadra iny letsy a! Zavatra sarotra be nge izany angatahanao amiko izany ry Rija e! Aa, tsy azoko atao n'oviana n'oviana akory izany ka. Miangavy anao aho re ry Toly a! Raha mbola misy ihany ny fitiavanao ahy, mandrindrirana antsy ange ahy e! Ny fitiavako anao aloha dia tsy afenina fa mbola misy e! Saingy tsy azoko ekena hoa ny fangatahanao. Matokia re ianao fa tsy hangataka zavatra sarotra aminao intsony ahy e! Izay ihany no angaviako. Zavatra sarotra foana anie no angatahanao amiko e! Teo aloha ianao hoa nanery ahy hanala ny zaza ato an-kiboko. Izao indray dia haniraka ahy hamadika ny rahavaviko? Sao mba tsy rariny e! K'efa fivadihana taminy ange ry Tolo ny nilazanao tamiko fa izy no namono an'i Lody e! Ary tsy hoe ratsy akory no nataonao fa tena soa. Satria te hampitandrina anay sy Mano ianao. Eny e, noho ny fitiavako anao dia nivadika tamin'ny fitokisan'i Zery aho. Nefa raha za kosa no ndeha hijoro vavolombelona nameloka azy eo anatrehan'ny fitsarana dia tsy hisy izany ka. Toly a! Mpamono olona ange ny zokinao e! Ary poizina ho an'ny fiaraha-monina ka tsy tsara raha ho afa-bela amin'izao. Tianao ho faty eto ve izay e? Ka hisorohako an'izany ange no nampitandremako anao e! Ka mandra-pahoviana aho izany no hitaitaina sy hiroro lava izao hoe misy mifofo ny aiko? Mba mipetraha ange ianao amin'ny toerako e! Ka mba mipetraha koa ianao amin'ny toerako e! Za ve ndeha hanao izay hampigadra ny rahavaviko e? Mba olombelona ihany ange aho e! Tadidio fa efa mpiray tsikombakomba amin'ny ratsy ange ianao izao eo anatrehan'ny lalàna satria manafina olon-dratsy e! Fitiavako anao ry Tolo no hamporisihako anao hijoro ho vavolombelona a! Izany ve no mba porofom-pitiavana asehonao ahy? Sao mba diso toerana ihany izany e! Iza moa no afaka hilaza fa mahafantatra ny nataon'i Jery aho fa tsy ianao ihany? Ka eo indrindra ange ny olana e! Raha izay sy many fotsiny no hitory azy dia sady tsy manana porofo izay no tsy manana vovolombelona ary dia voatery hilaza fa ianao no ahafantaranay an'izany. Tsarovy fa amin'izay fotoana izay dia. Ampiantsoana ary dia anontaniana. Dia ka raha handainga aho dia ahoana? Dia asakasakao. Tadidio fa raha mbola afaka fotsiny amin'ny fitsarana izy Hery dia ho mafimafy kokoa ny valifatiny aminay. Mety ho faty tokoa ary izay, nefa na ianao koa aza mety tsy itokisana intsony. Ianao ve mihevitra fa mety tsy hahavita hamono anao izy raha fantany fa nolazainao ahy ny filàn-dratsiny? Asa! Mety ho vitany tokoa raha ampahafantarinao azy ny nataoko. Eo am-pelatananao anie izany ny aiko ry Rija ka dia asakasakao e! Fa mangoron'entana andeha ho aiza ity ndry? Za andeha fa mijanona eto ndry raha mbola te hijanona e! Efa miteny aho fa mahandrasa kely dia miaraka miala eto tsika e. Aa, ka tsy andro raisim-potsiny eto ary zery a! Raha te higadra ndry a dia miandrasa eo ihany. Tsy voatanan-dry intsony aho ka. Fa higadra ahoana e? Nahoana, nahoana hono hoe higadra fotsiny amin'izao, an? Ka noho ny nataon-dry ihany anie ry zery e! Aza adinoina fa namono olona ndry, ary aza tanana ho mpiray tsikombakomba. Tsy mitombina izany e! Fa iza no nilaza an'izany e? Tsy hilaza zavatra betsaka amin-dry aho ry zery fa zao aho. Milaza ny hitory an-dry tamin'ny famonoana an'i Lody anie Rija e! Inona? Fa ahoana no nahafantarany fa za no namono an'i Lody, hein? Fa heverin-dry fa vendrana ve izy e? Ahoana moa no tsy ahiahiany an-dry nefa fantatrao fa andro alina avy niandry faty Lody no nisy namono? Ndry izao no mpamosavy fantany eto an-tanàna eto no sady fantany fa manana kakay amin'i Lody. Fa ahoana no hisy fitoriana hitombina tsy misy porofo izany e? Za ve raha anontaniana dia hiaiky hoe mpamosavy, hein? K'ndry ve tsy mahazo resaka e? K'efa hoe za no tanany ho mpiray tsikombakomba raha vao tsy manaiky atao vavolombelona. Hijoro ho vavolombelona amin'inona? Fa angaha moa ndry nanaraka ny vocal tany, hein? Tsy misy porofo ahafahany mitazona an-dry ho mpiray tsikombakomba amiko izany fa aza mety hampiroroan'ny olona amin'ny tsy misy dikany akory ry Toly a! Ka fantatry ndry ihany ny toetrako e! Za tsy mahay mandainga izany ry Jery a! Raha vao mitady handainga dia fantatra avy hatrany. Izany hoe mety hilaza ny marina izany ndry raha hoteren'ny manam-pahefana? Ary mety hampidi-doza marina ndry ity fa tsara amin-dry tokoa ny mandeha ka! Ary iny Rarijy iny aloha ataovy mpandainga raha tsy matiko iny. Aza manao an'izany akia ry Zery a! Lelaviko ny faladian-dry e! Eh, satria ve rain-janak'ndry dia tsy ataoko? Hum, tsa. Mano aza olon-tiako nefa tsy maintsy hovonoiko. Izy no aorianan-dRija. Dia inona akia ny tombontsoan-dry amin'ny fahafatesan'izy ireny a? Satria ireo no mahalala ny tsiambarateloko ary tsy vitan'izay hoe manaparitaka an'izany eto an-tanàna fa mitady hitory ahy koa izy. Vao mainka hampirombotra ny haromontako izany. Hahita aho ireo! Ah, andao akia hiala eto aho. Dia ny mbola tsy misy zavatra mitranga e, tsy dia mbola tsisy loza dia ndao hiala. Zara aza Rija nampahafantatra mialoha ny fikasany tamin'ny anio mba hahafahantsika roa mitsoakako. Mba lehilahy vendrana koa izy izany, hitory ve dia hampiomana? Ka hoe mitady handrokiroky ahy hijoro vavolombelona nameloko an-dry hoa izy. Mitapy izy. Hevero efa kely saina angamba ndry ka hevero fa handeha hamadika ny rahavavin-dry. Ny ahy no tsy maintsy ataoko tonga aloha. Dia mbola miziriziry amin'ny fomban-dratsy ihany izany ndry ry Zery e! Aa, manasa tanana aho izay a! Andeha izao dia izao aho fa tsy afaka hiara-babeloka amin-dry eto ka! Tsy maintsy tsinjoviko koa ny zaza ato an-kiboko e! Veloma fa anio no mety fotoana hihaonantsika farany e! Kay, nofy ve izany sa tena izy e? Ohatran'ny misy manindry ahy izany. Tena tsy mahetsika marina. Rehefa manao ohatr'izany moa dia misy mpamosavy eny an-tokotany eny e. Ary sao dia ikala zery tsy vanona iny indray ary manindry ahy ao? Tsy ho afaka eto aho angaha. Misy mandondona mihitsy izany varavarana izany. Izany fa migodogodona. Toa ao am-baravarankely indray. Sady manopa mihitsy izany figadona izany e. Hahita tena an'io ry kala Germaine. Zay fa afaka mihetsika aho. Aleo hitsangana moramora amin'izay. Tsy handrehatra jiro mihitsy aho. Ndry, nankaiza ilay sabatra? Hay, ty eto ka. Lamba sisa no tsy hitako. Mifohaza tena ry Rija fa hilalao tsika androany e. Midira tena raha tena vehivavy e! Efa ela no niandrasako tena. Midira raha saha! Aiza e! Misaotra namoha varavarana. Efa aty afovoan-trano aty aho e! Oay! Tena efa ato an-trano marina ny fandrenesako ny feony. Ohatran'ny mitsofotra izany vao tsy tokony Tsy nampoizinao indray iny a! Hum! Mbola vao santionan'ny heriko izany. Mbola anehoako maromaro ianao fa aza maika e! Melohan'ny hamonoako anao ato an-trano ato ihany. Tena ohatran'ny lasa matahotra ahy izany marina. Tena loza ity ka. Ny jiro koa ity tsy nampiretiko nefa ny lampy tsy hitako akory. Nanao hadisoana ihany aho nanao varavarana avy hatrany. F'inona ity nahazo anao toa ohatran'ny lasa sarivongana fotsiny eo am-baravarana eo e? Eto ambony fandriana ary no tsy hitanao? Tsisy hanaiky resy tsy miady izany eto rangahy. Aiza re izany e? Izany ny menaka za avy no mba rahonana hotoriana anay manam-pahefana? Mampalahelo tena. Tsy ampy ho sazianao koa raha fonja fotsiny e! Maty ny mendrika anao. Inona ity? Mateza faingana any fa aza enti-po loatra e! Tara be ianao. Zaza efa tsy any intsony. Aty ambany latabatra aty indray aho izao. Moramora re fa aza enti-po loatra e! Tena sarotra ny miady ato anaty haizina ato. Hum. Aleoko re tonga jiro ka. Zay zao no fanafody faingana. Eh eh oay ity tanana. Hum. Fa mitady hampirehitra jiro angaha? Tsisy hevitra kosa aloha lazay e. Tsy misy jiro mirehitra izany eo an. Ary eto ity iny sabatra iny hamonoako anao fa efa ela loatra izay. Tena tsy afa-mihetsika intsony mihitsy aho marina. Tena sintoniny ilay sabatra. Tena tsy avotriko izany ity e. Tena matanjaka be anie izy izany e. Tena, tena azony marina ilay sabatra. Maty aho. Ataovy ny vavaka farany fa segondra vitsy sisa no iainanao. Mifona re ry Jery a! Mifona aho. Fa inona no ratsy vitako taminao e? Ny nanimbanao ny rahavaviko aloha voalohany. Faharoa an, dia ny fanimbanao ny fiarahanay sy Mano. Ny fanaparitahanao teto an-tanàna fa mpamosavy aho. Ary ny farany dia ny fikasanao hitory ahy. Fantaro fa tsy misy afa-bela amin'ny valifatiko izany e! Inona ity? Mampamangy any amin'ny losifera any! Andao hiditra avy hatrany ry Mano fa mivoha ny varavarana. Lasa ary e! Tonga dia miara-mandrehitra ny lampy eny an-tanana avy tsika. Manisa telo aho. Isa, roa, telo. Inona ireto a? Maty! Maty Rija! Io ry Mano a! Maty! Efa andeha ho aiza sy ala tsy vanona ity e! Maty tena anio an! Io tazomy ry Mano a! Aza avela ho afaka fa izany izy avy hatrany ny varavarana sao tafatsoaka eo io. Ho aiza ry kala mpamosavy a! Fa matanjaka noho izy e! Asehoy ny heriny ity an! Fa angaha mihevitra ny handresy ahy? Ahoako ny sandrin'ity anio e! Rija! Rija! Maty ny rain-janako re olona! Indreo e! Tena eo amin'ny fony mihitsy ny voatrobaky ny sabatra. Vonjeo re olona e! Tara izay ve Rija? Dia andao ahy ve ianao e? Mandehana aloha ianao mivoaka ny fokonolona e! Fa aleo izaho hitazona ity kala mpamosavy ity eto. Mila vonjena izao dia izao ry intsony. Toly e! Hum! Dia sahan-dry ve ny hamadika ahy? Efa tafahoatra loatra ny nataon-dry ry Jery a! Ary efa ela aho no nampitandrina an-dry. Ankehitriny dia ny olon-tiako no maty. Ary fantatro fa raha tsy voasambotra ndry dia na za koa aza tsy maintsy ho ao anaty lisitra. Tsy hiaro an-dry intsony aho e! Zao ary no mba fiangaviako an-dry farany e! Aza iantsoana fokonolona izany fa tonga dia vonoy. Ho fatin'ny olona ary ampijalijaliany sy alainy baraka aloha. Vonoy ary reto a! Mandehana ry Toly fa aza mihaino izay redirediny eo a! Maty. Maty Rija ry Mano a. Tapitra ny ainy. Rija, dia nilaozanao ve izay mianaka e? Fa nahoana loatra e? Mihainoana ry Tola. Izany hatrizay ny lahatra e. Ary ianao aza dia mitomany loatraotra nefa mety hisy fiantraikany amin'ny zaza ao an-kibonao ange izao e. Aok'izay ry Tola e. Ahoana moa no ahazoako mionona intsony e? Ny ray aman-dreniko efa ela no maty. I Zery lasa any am-ponja. I Rija koa tsy eo intsony. Za rery sisa miaraka amin'ity kibo. Aleo aho faty ka. Aa, aza manao an'izany ianao e. Dia ahoana tsy ho avelanao hahita masoandro akory izany io zaza io? Raha teraka hijaly fotsiny ry Mano, aleo tsy ary akory ka. Ahoana ianao no afaka hamaritra sahady izay ho avy e? Kivy tanteraka aho e. Aza manao an'izany hoa. Tsy manana herim-po sy herin-tsaina ho entina miatrika ny famelomana azy aho. Za reny ne sisa e. Eny e, fa sao dia adinonao ary fa mbola aty ange eto aho e. Tsy hijery anao fotsiny ary Tola e. Hanampy anao ary ho entiko any aminay ianao. Fa amin'ny fomba ahoana moa no aneken'ny ray aman-dreninao handray ahy e? Za izay rahavavina mpamosavy? Tsy hatoky ahy koa nge izy ireo e. Tsy maintsy hazavaina amin'izy ireo ny marina rehetra ry Toly a! Mino izy ireo tsara. Raha tsy mety mandray anao moa izy dia hiala tao ary hanorina fiainana miaraka aminao e. Izany hoa, maha-te-hidera angaha ny herim-ponao ry Toly e. Tia fahamarinana sy rariny ianao ary tsy miray tsikombakomba amin'ny ratsy. Ny vehivavy toa anao no tiako ry Toly a. Ianao no tokony ho vadiko fa tsy ny mpamosavy iny. Izany hoa. Satria rahavaviny. Moa ve tsy ohatran'ny mamofompofona mpamosavy e? Tsia. Fofom-pamosavy ve no ataonao fofom-bady? Ka na fofom-pamosavy aza satria tsara ianao dia tiako ihany e. Nifarana teo ary ny tantara nosoratan'i JV Andriafenomanana, tantara nampitondray ny lohateny hoe Fofo mpamosavy. Nahenoanareo ny feon'i Yar sy Liva niaraka tamin'i Sinez ary Liva ary Roland. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa.